Hiresaka formulaire de recherche indray zany tsika izao. Ilay formulaire de recherche moa zany, ho an'izay mbola tsy naheno an'izany mihitsy hoe misy an'izany amin'ny Excel, dia zavatra takitaka izao ilay izy hoe ity izao misy formulaire kely an, dia mampiditra soratra eto tsika hoe Excel, entrée an, ohatra fotsiny ity an. Dia misy soratra be dia be eo rehefa avy eo, résultat n'ilay recherche. Izay zany ny atao hoe formulaire de recherche. Ireo izao an ilay résultat be dia be ireo. Dia afaka manao an'izay koa zany tsika amin'ny Excel. Zay. Dia namorona fichier anankiroa ato, tsy hoe fichier fa feuille anankiroa. Dia ilay feuille voalohany misy tableau misy hoe référence ana produit an, dia prix an, dia ny anarany. Dia ity izao hoe A110 ilay référence, dia voiture guidée ilay izy an, misy E ity an. Dia souris sans fil, clavier, sy ny sisa. Dia ato izany tsika, tiantsika hatongavana ato hoe tapena eto ilay référence, dia mipoitra daholo ny prix sy ny nom. Dia réduction sisa ny ampidirintsika, dia ny quantité ilay quantité an'ilay izy vidiana, dia ny prix total. Zay. Zay zany no tiantsika hatongavana. Dia ny fonction ampiasaintsika amin'izay an, dia ny fonction recherche V. Zay zany an nanaovantsika an'ilay recherche. Dia fonction ilay izy an, dia asiantsika égal, dia tapena ilay hoe recherche V, dia sokafana ny parenthèse. Dia ny ampidirina voalohany dia ny valeur à rechercher, izany hoe le formulaire le anaovana an'ilay recherche, le cellule azafady, le cellule anaovana an'ilay recherche zany. Dia ampidirintsika ato ilay izy. Le A2 zany anaovantsika recherche. Ao zany tsika ny taper an'ilay référence. Zay zany ny dikan'iny voalohany iny hoe le zavatra ho tadiavina. Zay. Dia point virgule, satria ilay izy feuille anankiroa mitokana, dia cliquer-tsika eto amin'ilay hoe data. Feuille anankiray foroniko teo io an, cliquer-tsika eo, dia tonga any amin'ny data. Dia manaraka point virgule, tsy point virgule fa sélectionner-tsika ilay tableau iray manontolo, izany hoe le plage de cellule. Inona moa le plage de cellule zany? Le toerana misy données zany anatin'io feuille io e. Ito izao ny toerana misy données, dia io zany le antsointsika hoe plage de cellule. Dia point virgule indray an, dia tenenintsika hoe firy an le zavatra tadiavina, colonne fahafiry no misy an'ilay zavatra tadiavina. Dia eto izao tsika mahita hoe ray a, roa, colonne faharoa zany, satria mbola ny prix zany ny ataontsika eo an, deux. Dia ny farany an, hoe correspondance approximative sa exacte? Dia tokony ho exacte moa zany, amin'izay tonga dia azony tsara le, amin'izay tonga dia azony zany le valeur exacte e. Dia ataontsika faux zany izy an, satria izay no exacte. Matetika moa izy faux an. Izao. Dia miverina aty tsika. Amin'izay an, dia entrée. Misy zavatra adino an. Ie, lasa miverina indroa ilay data. Fafako an, dia entrée. Dia NA hozy izy. Normal be zay satria tsisy n'inona tato. Fa raha taper zany tsika hoe A110 ato an, dia tonga dia mipoitra ilay izy hoe 1000. Ity ilay tonga dia mipoitra ity. Dia tsy mipoitra ilay euro an, ataontsika euro zany ilay format de cellule. Zay zany an anisan'ny ilaivana an'ilay lesona antsika tany amin'ny voalohany indrindra tany. Format de cellule de monétaire ataontsika euro dia lasa euro iny. Dia te hanao ohatr'izay koa tsika ato ambany ato. Izany hoe ohatra hoe recherche V an, dia manao mitovy amin'ity mihitsy izany tsika. Dia mba tsy hanaovana mitovy amin'iny an, dia nanana solution anankiray tsika hoe sintomina ilay formule. Dia izay sintomina izay tsy mety izao amin'ity satria. Lasa inona moa izy ity e? Aleo andramantsika ary. Mivoaka kely ato tsika. Tria. Raha hoe sintomintsika ity a, de lasa tonga de hoe lasa A3 le izy a, de data, de A2 C5. Zany hoe lasa niakatra zany le inona moa izy ity e? Le cellule lasa niakatra satria le izy a référence relative, de lasa nitombo le cellule. Zany hoe lasa nanomboka tato amin'ny A2 indray zany le izy. Zay le tsy ilaintsika zany le resaka relative teto. De noho izany ataontsika absolu le izy amin'izay tsy mitombo hoe A2 zany a, de ataontsika absolu zany le référence. De ny anaovana azy a, anaovana azy absolu a, de asiana dollar ato a, de dollar ato a, de dollar eto a, de dollar eto. Eo alohan'le anaran'le colonne an'le cellule sy ilay ligne an'le cellule zany asiana dollar, de entrée. Zao a, afaka sintomintsika amin'izay le izy a. De raha ohatra hoe mitape firy ohatra C115 eto tsika, C115 entrée, de mipoitra ho azy le izy. De zao le izy a, tsy niova mihitsy le valeur fa mijanona A1 C4 foana. Zay. De ohatra hoe tape inona indray tsika, tape D300 a, de mety koa iny. Tohizantsika ihany. Mety andreraka raha hoe mi-afficher NA foana le izy a, fa raha te hanala an'iny tsika de ny solution a de hoe asiana condition si, asiana fonction si zany. De alaintsika ity rehetrarehetra ity a, de contrôle X, azafady a, coupena zany e, contrôle X, de si, manao condition si tsika, testentsika hoe raha vide le A2, si A2 égale vide, anaovantsika an'le vide moa guillemets anankiroa fotsiny a, de efa ampy, de point virgule. Inona ny atao raha vide le izy? Affichena vide, point virgule, zany hoe tsy asiana n'inon'inona zany, point virgule. Raha tsy vide le izy a, de collentsika eto le zavatra teo. Raha tsy vide le izy de atao zany ty recherche ty a, de fermena ity, de ok, zay zany. De raha sintomintsika ity a, de tsisy an'le hanina intsony le izy, tsisy an'le ohatran'ny erreur kely teo intsony le izy zany, ohatr'izay. De ato amin'le nom koa tsika hanao zavatra ohatr'izay a, de tonga de ampiarahako amin'le si a, si A firy le izy? A2 égale vide. Inona ny atao a? Affichena vide. Sinon a, raha ohatra hoe tsy vide le A2 a, de inona ny atao? Recherche V a, recherche V, sokafana ny parenthèse, de zavatra recherchena de ao anatin'ny A2, de point virgule, any amin'ny data, ao anatin'ny tableau A1 ka hatramin'ny C4, de mbola point virgule, de ao anatin'ny colonne fahatelo indray zao izy eto satria anarana tadiavintsika, point virgule, de faux. Faux. De fermentsika ny parenthèse, de entrée. Misy zavatra ay, misy parenthèse iray adino a. Averintsika, ataontsika ohatr'izao aloha e, recherche V a. Recherche V dia ao anatin'ilay A2 ilay zavatra tadiavina, point virgule, data, dia ao anatin'ny tableau A1 ka hatrany amin'ny C4 no zavatra tadiavina, dia avy eo any anatin'ny cellule fahatelo, ny colonne fahatelo azafady a, dia ny farany asiana an'ilay hoe faux ato, fermer-tsika ity a, dia entrée, dia io izao a voiture guidée a, dia alaintsika ity rehetrarehetra ity a, dia contrôle X esorina, dia asiana condition ihany si A2, pause kely aloha fa maty ny jiro. Ia, velona indray tsika. A2 a, si A2 égale tsy misy a, dia tsy misy no afficher-na, dia raha hoe misy ilay izy a, dia manao an'ilay recherche tsika. Zao zany. Dia zay. Dia ity moa asiantsika référence absolue ihany a, asiantsika dollar eto a, dollar ato a, dollar, dollar, ok. Dia sintomintsika koa ito a, dia mahazo zavatra ohatr'izao tsika. Dia ny réduction moa tsika no mametraka azy a, ohatra hoe ity ataoko pourcentage ny format, sélectionneko a, dia afaka tsy manao an'ilay clic droite eto tsika dia mijery format de cellule fa tonga dia eto, ohatr'izao, tonga dia ataontsika pourcent a, dia ohatra hoe ny remise ataontsika 10% daholo a, lasa 10% daholo izy rehetrarehetra, dia sintomintsika ity a, ataontsika 10% daholo a, dia ny quantité samy manana ny azy fa ny total aloha no ataontsika, total an'io a dia ataontsika formule égale prix aloha, izany hoe ny B2 les prix multiplié par an'ilay quantité a E2 a, zay, dia io rehetrarehetra io a multiplier-na par an'ilay D2 a le remise, dia mahazo ohatr'izao zany a, mbola zéro izy eto satria mbola misy zavatra iray tsy ao anatiny, zay. Dia vita izay rehetrarehetra izay a, zao a, esorintsika ary ity a, lasa tsy zay, eny e, esorintsika daholo aloha ireto a, dia esorintsika amin'izay ireto a, anaovantsika an'ilay fanandramana. Ampiditra eto hoe A110, dia tonga dia mipoitra izany hoe 1000 euros ilay izy a, dia voiture guidée, dia ny réduction ataontsika 10% ohatra, entrée a, dia ny quantité ataontsika 5, dia misy valeur eto izany hoe 500, dia ohatr'izay izany itony a, tonga dia afaka sintomina daholo ohatr'izao a, ity koa afaka sintomina ohatr'izao a, zao, ity moa afaka mbola ovaina, mbola tsisy valeur tato, mbola tsisy valeur reto no nahatonga an'iny, dia ohatra hoe ampiditra hoe C115 entrée a, dia tonga dia miova ilay valeur a, miova daholo itony, dia mampiditra ohatra hoe 10 ilay izy a, dia ohatr'izao, ohatra hoe D300, tonga dia mipoitra ilay izy a, dia mampiditra quantité fotsiny a, zay. Ohatr'izay zany a no atao hoe, ohatr'izay zany no atao hoe recherche na hoe ny fampiasana ny fonction recherche V. Mety misy ilaivana azy be mihitsy ilay izy a rehefa manao données ngeza be nareo. Dia zay.